Eo amin'ny tontolon'ny Rarambato dia isan'ny ahitana firoborobony eto amin'ny tany sy ny fienena amin'izao fotoana izao ny filazana hoe mividy volamena. Raha mbola mijery gazety koa ianao isan'andro ka mamadibadika ny pejy isa tokony ao anatin'izany gazety izany dia tsy maintsy mahita filazana foana ny amin'ny hoe mividy volamena. Raha mandehandeha ny Analakely ihany koa dia tsy maintsy misy miantso na miteny hoe mividy volamena izay. Mampamenatra mpanontaniana arak'izany ny zava-misy satria dia isan'ny akora lafo vidy izany volamena izany. Tena miroborobo anefa io sehatra io ary tsy eto Antananarivo ihany raha fanadihadiana izay natao fa any amin'ny faritany rehetra any koa dia misy ny mividy volamena izay miroborobo tahaka izany. Mpividy volamena iray no nanazava tamin'ny mpanao gazetin'ny Viva ny tontolo manodidina ity tranga iray ity manara-dalàna reto mpivarotra reto araka ny nambarany ary mandray izay olona rehetra tonga manatitra volamena ao aminy. Tahaka ny fitadiavam-bola rehetra izany dia tsy manahy amin'ny fisiana asoparana ny fanafehana izy ireo, milamina hoe izy ireo ny fandriam-pahalemana eto amin'ny toerana iasanay. Arak'izany dia misy ihany koa ny taratasy fanaovana amin'ny mpividy izany volamena izany. Isan'ireo sehatra izay ambara fa manara-penitra aloha ity mpivarotra izay nanaovan'ny mpanao gazetin'ny Viva fanadihadiana ity. Aloha zany le hoe manara-dalàna moa zany a olona manana papier ara-dalàna mandopa-tanty amin'ny fanjakana de zay aloha zany manana an'izany e. Tsy haiko zany manara-dalàna ihany hoe zany sa ahoana. Nareo hoe mahita mety tato anatin'ny fotoana vitsivitsy tokoa izay ohatra ny roborobe resaka volamena iny mety ho antony? Le antony aloha zany tsy fantatra e. Fa ny izay zany mahita ny tena miroborobo be satria tena feno izy zao ohatra any amin'ny provinsa mividy volamena sy sisa tsy hainay aloha zany ny tena antony e hoe inona ny antony fa mety hoe betsaka ny olona sahirana dia mivarotra volamena dia mety misy koa nefa ny olona mividy fa ny tena mivarotra aloha zany ny tena hitako hoe betsaka sy tena be dabato betsaka mividy a betsaka zany la mpivarotra la olona mivarotra. Ny resaka sécurité tiako resahana amin'izay le hoe be loatra zay le tsy fantatra tsony zany hoe aiza ny tena lalan'ny volamena manomboka eo amin'izay le tsy fanaran-dalàna zay amin'ilay hoe be loatra dia nareo hoe manana sécurité ihany koa amin'izay resaka izay. Ohatra ny anay moa zany le sécurité moa zany le resaka hoe atao amin'ity toerana ity ny anay zao atao amin'ny arena zany a ny sécurité zany misy sécurité ato anakiefatra mihitsy ny sécurité anay ato zany am'izao zay koa moa aty ambony de tsy de matahotra zany zay le hoe aty ambony rihana de ankoatran'izay koa zany a hitanao zany tena ratsy le hoe misy olona mangalatra mitondra volamena aty aminao de ohatra anay moa zany a manana taratasy zany ohatra anay zany a manana taratasy mihitsy ato a tena fenona zay mahatonga anay hoe mitaky karapanondro a rehefa misy olona mitondra volamena eto a tsy maintsy mitondra karapanondro olona manana karapanondro zany ny olona raisinay ato a misy taratasy fenona mihitsy ato tena fifanekena hoe izahay a de nanaiky marina mavaritra volamena tamin'ny anina zozozo karaha tatalombidiny a hatramin'ny numéro telefona zany raisinay daolona ny adresin'le olona ary zavatra anisany mahagaga koa zany le olona le manao annonce be ireny e le manao karazana hoe dokam-barotra be de hoe zahay mahasamy vidy volamena lafo vidy be de zay koa hoe fa aiza ho aiza marina ny tena vidin'ny volamena zany am'izao. Hitanao zany le vidin'le volamena aloha zany a izy io moa miovaova e fa raha am'izao zany zao zao mahita anaty gazety a le misy prix hatramin'ny 400,000 18 karaha fa reny zany a raha zay zany mahafantatra hoe ahoana nykorona volamena e fa reny zany ohatra nyiray zany ohatra ny hoe zavatra lainga ireny raha tsy possible mihitsy zany reny fa ny olona rehefa hivarotra volamenany de tokony afantatra ny lanja ny foana aloha zay vao tena amidy le izy fa misy zany olona mangala-danja amin'ny alalan'ny balance io zany isy azo angalaran-danja ny balance a de zay ohatra ny hoe ataony ambony be zany le prix de tonga any le olona de l'izy nefa no mitombe amin'le prix normal ihany a fa nangalarany lanja le izy rehefa avy eo am'izao izy zany zao raha ny korona 18 karaha eo amin'ny 350,000 eo FMG ahoana moa zany nafantaranay mpanjifa raha ohatra zay ivarotra volamena aminareo hoe tsy mangala-danja ny mpanao anazy afaka aseho anao hitanao zany a ty balance ity a ity balance ity zany a ohatra zao zany le balance de ohatra zany zao andanjany ity a io zao lanja normal a de ho apetraka hoe ty volamena ity amin'nylanja 24.7 azonao de angala-danja am'izay a zany gramme ny eto a ty gramme
de si ruana cronum fuciu, fara angala tanzam saia, de vasi comodiu balanciu, de rafuiu de dupla fete eu janum fuciu, de tu cun ba mai le ulave mangala tanza nu fuca 6 gram le sau da 4.9 teu zan, a fuca le balanca 6 gram asunau, de ce xane valiu na vera mitem niu anem 350 na 340 in gram ane am 4.9 sa mit 400.000 francs am 6 gram. Sezan nu fandi anle. Sezan nu fandi anle, le ve lanza marna si. Iuzan le mangalat. Iule mod, mangalat iuzan rave. Iuzan niti bian danzana ni li ana client, eh? De mien, rasa da 30 gram, am fuka 5 gram am du. Celul an ceva ca itenue, vei anna manona, rimis manona, ricis manoe, fasizan sau traita ne fusunet, si normal la nitria am bun pie. Eu am ne totul pian în davanandru ian, tia mitera ca faseranan. Eu ne vun fienana andavanandru, ni fisin fatapan irnarat, rasa lam tintranga tenem ni fat pe la rasa catfatu, anduan marena tam nevata marainiti nu ifturan. Mis ni urnasa ni tuerana ze voterna pudru asa tawanatan zane iftonizan, nu ni fiankina ni asa nizuru tam ni irnarat, re fatapaka izan irnarat in cinama zan. Akotre tia voter manura tam tanana yanku, ireun ze miasam ni isekul. Izay ho anatin'ny falaisana nanaran'ireo mpianatra na ny fanaovana ny fisoratana inscription amin'izao fotoana izao no ny tsy fandehanan'ny milina solosaina izany no anton' izany vokatry ny fahatapahany herinaratra nanomboka tamin'ny efatra maraina teo teny amin'ny faritrino izay no nisehon' izany isan'ireo tena mahagaga ny mponina teny an-toerana amin'izao alatra izao ny fahasahin'ny mpangalatra manatanteraka ny asa ratsiny satria dia eny afovoan-tanàna tanteraka eny no misy ity toerana ety amin'ny faritra Belera ity ny Tsirama izay nampilazan'izy ireo ny fahatapahan'ny jiro dia tsy nahenoana akony aloha atreto ary nisy ny filazana fa halatra taribe teny amin'ny andrinjiron'ny Tsirama no fototra nisehoany izay fahatapahana teny an-toerana izay farany teo fa toizantsika amin'ny lozan'ny tranga teo amin'ny sehatry ny fifamavozana teny ankadim-bahoaka teny tamin'ny tendroany maraina ny vaovao tokony tany amin'ny enora sasany maraina tany no nisehon'ny lirozam-pifamavozana teny amin'ny faritra ankadim-bahoaka amin'ny lalam-pirenena fahafito iny raha ny fitantaran'ireo olona nahita tamin'ny mpanongazetin'ny vivaz zay nidina nanao fanadiadiana teny an-toerana dia nivadika mihitsy ilay fiara rehefa tsy voafehin'ny mpamilitsony ny familiana azy olona enina ny tao anatin'izay fiara izay samy naratra avokoa izy ireo ary nentina aingana eny amin'ny sampana mpamonjovoina eny amin'ny hôpitaly Ravoangan'ny Valina nitondra fanazavana ny iray tamin'ireo niarany loza tao anatin'ity fiara ity ny zavatra nisy androany moa androany maraina dia nisy tômôbila tao amin'ny kooperativa tariako a tokony tamin'ny nasasany teo a nivadika teto amin'ny gastro pizza raha vao nainao tany an-trano dia tonga teto toerana teto ny zavatra misy a ny chauffeur sy ny receveur dia efa lasany amin'ny hôpitaly nitondra an'ilay olona naratra eo amin'ny ena no voalaza tamiko ny zavatra mampaleo dia zao a voambaly any namoren'izy ireo a ny mba hitandremana mafy a tsisiny accident tahaka izao anefa isan'andro dia efa fanararana foana nefa nzao amin'izao zao a dia mbola misy any ilay accident ka noho izany ny tenako zany a dia tsy maintsy andray fipetrehana aingana rehefa fampiresaka tamin'ny direktoratanareo renivohitra fa tsy maintsy ampiofanina daholo ireo chauffeur rehetrehetra ireo ary dia mampandreny tompona tômôbila rehetrehetra mihitsy fa tsy maintsy manatona amin'ny bro izy manomboka latsana iny ahafahana mandray ny fepetra ny enjana satria efa tonga hatrany amin'ny gouvernement ty resaka ity anefa ny atramin'izao dia mbola mitoy any ka dia vonona ny tenanay zany a ny hoe tsy maintsy andray fepetra enjana mihitsy amin'ireo chauffeur rehetrehetra ireo ary ampiofana azy malaky a miaraka amin'ny fivondrona Antananarivo zany hoe ny fepetra horesina zany a dia ampiofanina tanteraka ireo chauffeur titulaire rehetrehetra a manomboka latsinainy a sy talata ary efa vita zay efa fanofana zay a dia tsy maintsy isy fanaraha-maso akaiky mihitsy a momban'izy ireo a tsy hisiny ny tranga tahaka izao a maro ny contrôleur sy ny pointeur a zay tsy maintsy andeha ty an-dalana ty anaramaso sanandro
ary dia niora iasandreo zay vera pointe ireo zany dia tsy maintsy atomboka manomboka amin'ny dimy maraina ka hatramin'ny fito arivo. Raha ny sazy eo amin'ny kooperativa no resina amin'izao fepetrao a dia tsy mahazo miasa ho intsony ilay sofera sy ny resevera fa tsy maintsy miala tanteraka izy a ary eo anatin'ny fialana tsy miala fotsiny amin'izao izy fa tsy maintsy a alefa any amin'ny fikamba union ny CTI anta fikambana Antananarivo renivohitra ny taratasiny. Ny lehibe ny kooperativa Kofia Raparson René zay rentsika izay fa toy izao no fanazavana ny entin'ilay olona iray tao anatin'ilay fiara zay niarambona na ny nitranganiny loza teny akadimoaka teny tamin'ny maraina. Nandray taxi be teo tandovato tompoko a dia andeha tsena ny zanako avy any amin'ny aria mahintsy ho avy tonga teo amin'ny aria mahintsy zany ny zanako tsenaiko andro afa avy any mahintsy. De nandeha izay a de efa ohatrany teny an-dalana izy efa ohatrany ny kale foana de avy eo hiditra ny tourno ao any lalam-baovao io izy tonga de nandeha nihiditra teo izy tonga de nivadika tompoko de izay de za zany teo am'la ilan'le nivadika le mipetaka amin'ny arabe mihitsy a de voatsindry a de tena tsy efa mihetsika fa ny ambasain koa ny tena marary be mbola iandro raha teo. Tsy haingo fa zaho mibataina ny ala vao fa tsy afantsangana fa mibataina dia ilay olona nyteny hoe eto any amin'ny dokotera izy aloha dia nanaraka ilay sofera nitondra teto dia ilay sofera nitondranay teto amin'ny tômôbila plaisira olona hafa nandalo ny sakanana nitondranay. Ankizikely iny nisy naratra fa dia tsy hitako fa zaho zany vaovao dia efa nentin'ny zareo satria tsy afantsangana. Dia efa nisy tonga teo ny famihan'la tompon'la tômôbila dia niteny izy hoe karakaraina ianao sasa matahotra efa nresaka tamin'ny dokotera teo izy. Ia, dimy andro radio a tompoko. Fa ny tompona ndraiky teo anivon'ny fiadinan'ny Antananarivo tamin'ny alalan'ny talin'ny kabinetran'ny filohan'ny delegasiona manokana dia ny komisera Alexandra Piarso dia nanana ny fomba fanazavana ihany koa manodidina ny tranga amina lozam-pifamovizana tahaka itiny tranga teny amin'ny faritra ankadimahoaka Andohalomaraina ity. Araka ny efa fantatrintsika moa zany dia tamin'ity herinandro ity dia niompana amin'ny resaka fitaterana sy ny fifamoivozana erendoza na ny sécurité routière no asa ataona eo amin'ny fanjakanana teto amin'ny commune dia nisy ireo fionana sy fanentanana maro isan-karazany ary ny mampalahelo ary dia hoe voamaly no nanaovana fanentanana tety akaikin'ny CSB2 namotana tety ny kooperativa sy ny mpamily rehetra nandalo tamin'izy itony dia androandray misy ty loza mpifamoivoizany ity. Ny commune zany dia entitra amin'ny autorité de tutelle andry zareo a araka ny fahitantsika io aloha zany dia miditra forery io tômôbily io. Ny faharoa dia hotsoahana ny taratasy fahafahany a miexploitena la licence amin'io any io mandritra ny fotoana zay voafetra satria dia tsy mahafa-po. Ny fahatelo a dia vondresahana amin'ny président coopérative fa tsy maintsy ao anatin'ny andro ray na roa dia voriana daholo ny mpamily a sy ny resevera ao amin'zareo satria efa nahitana fanamariana maro io kooperativa 172 io a dia amafisina ny fahaizamanao a anaovana karazana fanentanana mihitsy izy a amin'ny alatsinainy sy talata hariva zany a dia tsy maintsy mandalo ao daholo ny mpitatitra sy mpikirakira ao amin'zareo a mba hahafahantsika manarina zany zavatra zany satria dia hain'olona sy fananan'olona moa zany a no voankasika eto. Izay no fanazavana ny entin'ny tompona ndraiky teo anivon'ny fiadina Antananarivo tamin'ny alalan'ny talin'ny kabinetra dia ny komisera Alexandra Piarso zany nametrapetraka ireo lamina tokony andraisana fepetra manodidina ny fisehoan'ny loza ampifamovoizana matetika tatoato teto andrenivohitra. Zay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no hoentsika mamarana ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Ankasitrahana anao ny nanaraka hatramin'ny farany an'izay vaovao izay. Ny fotoana manaraka izay fanomezantsika amin'ny sampany fampahalalam-baovao dia rahampitsomaraina amin'ny fitoro sy vaivany. Ny namantsika Eric Rakotonorina kosa izay eo amin'ny lafin'ny fanentanana sy ny namana tenanyamiafy etsy amin'ny lafin'ny teknika dia mbola hitondranao ao anatin'ny mahafinaritra sy ny maso amin'izao takatakariva ny zoma mahafinaritra izao. Manapitafa mandrapiresaka tompoko lasy tompoko avy.